Zava-mitranga amin'ilay foara dia misy aloha amin'ny zoma faha 13 volana mey io ny fanokafana ofisialy izay iarahana amin'ireo manam-pahefana rehetra sy ny mpiara-miombon'antoka rehetra. Misy ihany koa amin'izay fotoana izay ny ataontsika hoe fampiratiana stand ny vokatra distrika fito, ny ihany koa ireo fitaovana rehetra avy aty Antananarivo, ny vokatra sy ny zavatra rehetra mikasika ny faritra maromaro rehetra ihany koa izay ho avy any, ireo ihany koa ataontsika hoe mpanohana, organisme d'appui angamba no itenenantsika azy, misy izany izay stand na tranoheva rehetra izay fampahafantarana izay, hisy ihany koa ireo ataontsika hoe adihevitra izay amin'ny anatin'ny lohahevitra moa hoe ny Angovo izay fototra ny fampandrosoana, araka ny voalaza teo ny ataontsika hoe ny halehibean'izany angovo izany izay ilain'ny faritra Vakinankaratra izay inoanay fa misy tokoa ny ataoko hoe soso-kevitra vahaolana izay hoentinay ary mbola miandry ihany koa amin'izay fotoana izay vahaolana avy amin'ny hafa. Hisy ihany koa anatin'izay fotoana izay ireo carnaval, fampisehoana maro isan-karazany, ny alin'ny faritra, nuit de la région, ny sosialin'ny faritra izay cabaret iarahana amin'ny Henri Ratsimbazafy. Ao anatin'izany ihany koa ny ataontsika hoe zavatra maro isan-karazany izay iantsoana ny rehetra satria raha mihazakazaka tanteraka ao anatin'izany fampandrosoana izany ny faritra dia te hiaraka mihazakazaka mandroso miaraka amin'ny hafa ihany koa izahay ao anatin'izany. Kotako Kotorakotonay izay mampiasa olona 6000 izao tsika miteny izao, mbola haka olona 2000 amboniny amin'ity taona ity. Ary ny lehibe indrindra dia ny toeram-pamokarana simenitra dia ny Holcim Groupe Lafarge Holderbank izay hampitombo avo telo heny ny vokatra ao aminy afaka herintaona roa taona. Ankoatra an'izay ny Groupe Castel iarahantsika malala ny Star sy ny MBM izay hanatsara ny vokatry ny ataoko hoe ny rentabilisation ny MBM Vatolampy amin'ny lasaka labiera izany resahantsika. Ary ankoatra an'izay ny orinasa hafa sahala amin'ny Socolait sy ny orinasa hafa rehetrarehetra izay mandroso ao anatin'izany fampandrosoana ara-toekarena ny azy manokana izany. Midika izany ao anatin'izay fa mila filana amin'ny angovo be da be ny faritra Vakinankaratra. Mari-drefy io amin'ny firosoana amin'ny fampandrosoana ara-toekarena. Ary indrindra moa raha mbola hisokatra ny groupe Tiko dia mazava ho azy fa tena ho be da be mihitsy izany filana amin'ny angovo izany. Averiko ihany. Zay an! Fampirantiana zay amin'ny trano heva stand ny vokatra. Faharoa dia ny adihevitra amin'ny lohahevitra hoe ny angovo fototra fampandrosoana. Ary fahatelo dia misy ihany koa raha ataontsika hoe fihetsiketsehana isan-karazany sahala amin'ny ny alin'ny faritra ohatra, nuit de la région iarahana cabaret iarahana amin'ny Henri Tsimazafy. Eo ihany koa ohatra ny ataontsika hoe ireo carnaval isan-karazany, fihetsiketsehana maro isan-karazany. Ny andrasana amin'io fotoana io dia izao, misokatra ny faritra Vakinankaratra ara-toekarena. Faharoa izay, ary voalohany izay. Faharoa dia ny hoe misokatra koa ny ivelany rehetrarehetra na Antananarivo na ny faritra hafa rehefa mahita ny faritra Vakinankaratra amin'izay serasera sy ataontsika hoe fifampitana traikefa izay. Ary tiana ho hitan'ny faritra Vakinankaratra, tian'ny olona rehetra ihany koa ny faritra Vakinankaratra ao anatin'izany ataontsika hoe fandaminana amin'ny seha-pihariana sy seha-pamokarana izany. Izay fanatsarana izay tontolon'ny fandraharahana izay dia tianay ho fantatry ny rehetra ary isaoranay manokana ireo mpiara-miombon'antoka aminay. Mpiara-miombon'antoka aminay tao amin'izany fanatsarana ny tontolom-pihariana izany. Tontolon'ny ara-toekarena izany dia tao ireo mpiara-miombon'antoka dia ny programa Suisse Matoy izay hitantsika eto amin'izao fotoana miteny izao, ny tale nasionaly Andriamatoa Feno Andriamanalina miaraka amin'ireo tompon'andraikitra ambony ao anatin'ny programa Matoy dia teo ihany koa izy ireo. Eto ihany koa amin'izao fotoana miteny izao ny talem-paritry ny fampandrosoana ny faritra Vakinankaratra Andriamatoa Rivo Rakotovelo, ny mpanolotsaina ihany koa anivon'ny faritra Vakinankaratra Andriamatoa Eric Hart Williams. Ireo mpiara-miombon'antoka ireo no nahatonga ny faritra Vakinankaratra tafavoaka angamba ny tiako itenenana azy ao anatin'izay fampandrosoana. Tsy hoe tafavoaka fa ao anatin'izay lalan'ny fampandrosoana izay. Eo ny programa Suisse Matoy, eo ihany koa ny zareo anglisy ao Madagascar Development Fund ao anatin'ny fampanafana-piana ihany koa amin'ny lafiny fananganana ny hopitaly sy ohatr'izay izay tokanana afaka tapa-bolana moa izany an. Eo ihany koa ny Principauté de Monaco amin'ny fanampiana anay amin'ny fitaovana ihany koa na amin'ny fampianarana ny fahasalamana. Eo ihany koa ny AFD miaraka amin'ny fananganana ataontsika hoe Prospective 2035 izay, izany hoe zava-misy eo amin'ny faritra Vakinankaratra ao anatin'ny 20 taona. Eo ihany koa. Ny AFD miaraka amin'ny FRDA izay ao anatin'izay fiaraha-miasa izay. Eo ihany koa anatin'izany ny fiaraha-miasa izay hanomboka volana jolay iny dia ny CASEF iarahana Banque Mondiale na ny Croissance Agricole et Sécurisation Foncière, ary vao omaly omaly ho tonga ny Alemana maromaro avy any Allemagne miaraka amin'ny GIZ izay hanamafy izay ataoko hoe fanatsarana ny seha-pihariana ary ihany koa ny seha-piantohana amin'ny resaka fambolena izay. Izany rehetra izany no antony mahatonga ny faritra Vakinankaratra mandeha ao anatin'izany fampandrosoana ara-toekarena, ary izay ny antony mahatonga ny lohahevitra io hoe ny angovo fototra ny fampandrosoana, satria ny angovo ihany koa, ny filàna amin'ny angovo no mari-drefy ahitana izany fandrosoana ara-toekarena ny faritra Vakinankaratra.